Tapany hariva. Tapany hariva. Isaky ny amin'ny 2:30, larobia, lakamisy, zoma. Zay zany a dia afaka miakatra tsika mankany Ankorondrano ny larobia, lakamisy, zoma. Ny asabotsy dia tsy ao Ankorondrano fa za aloha mbola tsy tany e. Any an'izany Coliseum zany. Ina moa fiteny azy zay? Coliseum. Dia any zany a ny asabotsy. Amin'ny 9:30, amin'ny firy hoe? Amin'ny 9:30, tsy fantatro hoe mandraparivy ny andro sa roviana. Fa mivatsy sakafo any tena mety. Na dia misy fampanantenana aza hoe misy fiaraha-misakafo a dia aleo ihany miezaka zany a mivatsy sakafo. Dia amin'ny 9:30 any Antsonjobe. Dia zao fitafitsika izao ve no entina makany? Zao sa tsy zao? Tsy izao fa inona zany ilay fitafiana? Dia zay zany a fotsy ambony. Ka alefako ihany aloha ny fanentanana. Raha hikomandy t-shirt dia mba mitenena aty aminay 5000 ariary na sera safidy. Sera Julie no mpandoko ny sary. Aiza izy teo? 5000 ariary ny t-shirt. Henoy tsara, 5000 ariary ny atonona anahy. Ny atonona anahy 5000 ariary. Latsadatsaka anahy 4000 ariary. Ny ankizy kely 3000 ariary. Zay zany ampiriako telo zay. 3000, 4000, 5000. Dia efa alefasany sera safidy ny komandy eny aminay misy ny sary. Dia alefasa aty ny komandy. Tsy maintsy vitaina larobia. Za zany tsy maintsy metsena zany, metsena larobia na talata andeha hividy an'ilay lambam-body Isotry. Dia tsy maintsy vitaina zoma zany ilay izy satria sabotsy ny ilana azy. Ka raha mila an'ilay komandy ianao zany dia aza tara, soratana haingana ty any ana 3000 ray, 4000 ray, 5000 ray. Fa hoy zany hoe tsy dia mety amiko ny aly tsaratsara dia afaka mankany amin'ny foibe ianao. Ohatr'inona moa ilay 20 000 ariary. Fa mba ho fanampiana antsika zany dia zay zany aloha mba iarahantsika mitovy amin'ny olona rehetra. Ataovy aleloia zany. Dia mba aza adino zany ny tena sera safidy satria izy mahay manjaitra be. Zay manao sary ampindraminay cadre. Aleloia. Manaraka izany ohatran'ity ny tapany ambany. Iza re zany ny ankizy? Asivy mankaty fahasoavana. Iza ve? Aiza fahasoavana e? Iny kato mitsangana io. Ohatran'io e, dia zipo ambany na pataloha ambany. Za zany mampatsiahy tapany ambany, za zao mbola tsy manana. Mbola irahako sera hividy amin'ny pataloha aho amin'ny larobia. Grena fa mbola tsy manana. Dia mampampatsiahy zany a, mba atao vonjy maika aloha mandra-pahatonga ny azoma mba manana zipo ambany ianao na pataloha ambany grena. Alléluia ve? Dia ny alahady misy fanokanana any Ankorondrano manomboka amin'ny 9 ora. Misy fanokanana mpitandrina, evanjelista sy be dia be. Dia izay zany ampahatsiahivina antsika izay filazana izay a, mba tsy fanomezantsika tsiny. Io moa zany a atsipy ny teny eny an-tandroky ny omby. Atsipy ny tady any an-tandroky ny omby, atsipy ny teny any am-pon'ny mahalala, any am-pon'ny olon-kendry. Alléluia ve? Mba miezaka zany tsika mba samy mandray a, atao voankazo an'ala, ny mamy hohanina, raha misy tsy azoazonao tsy maninona. Fa dia mba miezaka zany tsika hanao ny fanatitsika amin'izao fotoana izao. Alléluia! Tena mba za zany a tsy hoe anina, aiza moa le harona eto? Tsy afa-po amin'ity harona ity mihitsy aho. Ohatran'ny hoe tsy hoe tsy afa-po amin'ity aho fa ohatran'ny miezaka foana hoe mba manao fanentanana hafa ankoatran'ity satria mbola tena lavitr'ezaka ny asan'Andriamanitra miandry antsika. Tena lavitr'ezaka ny asan'Andriamanitra miandry antsika. Dia mila miezaka zany tsika raha azo atao a, mba tena ataovy izay azon'ny tananao atao. Alléluia! Mba faravaratsiny tamin'ny herinandro iny izao, atsangany an-tanana izay mba nandray anjara tamin'ity ity zavatra ity tamin'ity herinandro ity. Angamba nomeko an'i pasitera ny filazana an'izay rehefa avy eo. Rehefa amin'ny farany. Zao an. Ato mbola ato aloha ny resaka, ato ato ny resaka. Tena iangaviana mihitsy isika mba ataovy izay azon'ny tananao atao satria tamin'ity herinandro ity izay tsy, tamin'iny herinandro iny izay tsy nanentana mihitsy hoe mba miantsoa anay an, dia fa mba amin'ity herinandro vaovao ity isika izany mba miezaka, efa hazavaina aminao teo ny fandraisantsika anjara amin'ity herinandro ity. Vy 1000,000, henoy tsara. Hazavaina aminao manaraka, vy dia hazava, hazo mety hoe 200 ariary, dia karama mpandrafitra 360, dia inona moa ilay tsy ampy teo? Ny fasika koa mbola tsy ampy, dia ciment koa mbola tsy ampy roa kitapo, dia jerevo tsara, raha sitrapon'Andriamanitra manome ilay anjarany an, fa mino ny Frera Fanambinana. Dia miezaka izany tsika mba ataovy izay azon'ny tananao atao amin'ity herinandro ity mba mandray anjara hoe hoe tena ity indray aloha ny fandraisana anjara azon'ny tana azonay atao an. Dia mba miezaka tsika ataovy izay azon'ny tananao atao an mba homban'Andriamanitra tsika. Aleloia ve? Ndao tsika hanao ny fanatitra. Tariky ny Aleloia ny hira ataontsika 335. Mba mandroso ato indray zany dia mba mijery an'ilay fiangonana efa vita béton ao. Alléluia ve e! Dia mba maka rivotra kely fa le rahalahy tsy mety maka rivotra fa voaka maka rivotra daholo aloha rahalahy mijery kely an'ilay fiangonana ao. Alléluia ve e! Hivavaka isika ataovy any an-tananao izay nitahian'ny Tompo anao an, dia mba hanambina an'Andriamanitra ny fiainanao. Mba hanambina an'Andriamanitra izao tranon'Andriamanitra izao mba ho tafita soamatsara hatramin'ny farany. Vavaka isika ho an'ny fanatitra manokana. Misaotra Anao izay Jehovah Andriamanitra ô fa Andriamanitra mahery Ianao, hainao ny zavatra rehetra, manao fahagagana Ianao, tsy takatry ny saina ny fahasoavanao sy ny herinao. Ianao no itokianay sy reharehanay. Tahio manokana Jesosy ô, ny fanatitra manokana izay ataon'ny mpanomponao, ambino mba ho tafita soamantsara hatramin'ny farany. Izao asan'Andriamanitra izao mba haharitra na aman-jato taonany aza ny faharetan'izao tranon'Andriamanitra izao. Ho tahianao ny tsirairay avy izay manome am-pifaliana ho ankasitrahanao. Voninahitra ny eo an'ny Avo Indrindra. Amen. Tariky ny Aleloia. Ataontsika amin'ity hafa-tanana izany rehefa afaka ny fanatitra eny an-tananao. Lavindrano Tompo aho fony mbola mpanota, efa nohenoiny raha nitaraina. Ary nakany aty ny ho isan'ny azo, narikiny Aleloia. Tiatsika e! Fony hoe Aleloia, aoka hakoako fiderana. Efa novohako azy ny varavarany. Tiaka fotsiny aloha. Aoka ianao hidera ny Tompo amin'ny fifaliana. Manodidina izao tontolo izao mamiratra, efa tsy riko ny zava-poana. Satria nandalo trano sainy ny fanahiko, tarikiny Aleloia hoza. Voninahitro azy ilay Tompo hoe Aleloia, ka matoako ny fiderana. Efa novohako azy ny varavarany Kiny Aleloia hoza. Tiaka fotsiny. Aiza le tiaka e? Volamena an-tapitrisany tsy atakaloko, ny toeran-tsarobidy indrindray. Azo antoka ny ao amin'Andriamanitra, ary kiny Aleloia hoza. Voninahitro azy ireo ny hoe Aleloia, aoka matoako ny fiderana. Aoka azy ny varavarany, ary kiny Aleloia hoza. Tiaka fotsiny. Tiaka tsika. Lalandava ny masoandro any, tsy toeran'olona manjombona. Henoy izao ny foko feno hafaliana, tariky ny fanao izao. Voninahitro ho Azy ireny, Aleloia, aoka ny fiderana. Fanompoako Azy tonga lavarana, tariky ny Aleloia. Voninahitra, voninahitro ho Azy ireny, Aleloia, aoka ny fiderana. Fanompoako Azy tonga lavarana, tariky ny Aleloia. Voninahitra, voninahitro ho Azy ireny, Aleloia, aoka ny fiderana. Fanompoako Azy tonga lavarana, tariky ny Aleloia. Tariky ny, tariky ny Aleloia, tariky ny Aleloia, tariky ny Aleloia izany. Ianao Jesosy. Aza adino a, mba miezaka tsy amin'ny roa sasany tsy diso ny fivoriantsika folakandro. Alléluia. Ao tsara ve? Alohan'ny hamaranana aloha, misaotra ny rahalahy moa amin'ny filazana ny fanamafisana kely angamba ny sekoly alahady no alao ny ezakinareo manao ilay sekoly alahady fa lasa tena barana be zany ilay sekoly alahady, tsisy mihitsy ilay fampianarana dia aleo angamba ny mba ezahana. Dia mba tiako kely ho resahana, za moa isan-kariva dia isaky ny sabotsy hariva dia eto, dia isaky mipaika ny tsy haiko na amin'ny roa sasany na amin'ny telo eo dia mahita frera kely anankiray izay aho, tsy tononiko anareo ny anarany. Dia hoy za hoe ianao rahalahy hoa tokony mba mitsangana rehefa alahady dia mba manao fanentanana. Hitanareo an, ny alahady hariva aho dia mahita an'io frera kely iray io manakesaka ny table io dia izy iray an, taominy hendrana koveta, ataony anankiroa, dia eo ny pasifo, dia amboariny ny table io dia akisakisany eo dia za moa eo mijery eo fa lasa izy amle dia ohatr'izay foana zany isaky ny asabotsy hariva dia vitany iny dia alaminy iny table io dia efa lasa pasitera a! Misaotra rahalahy hoa tahin'ny Tompo ianao dia ohatr'izay dia hoy za hoe ahoana re no tokony hatao mba hazahoan'ny tanora zazavavy mba mandamina an'ity fiangonana ity. Za zany indray mandeha tena nalaim-panahy, ao rahalahy ampiako ianao a! Ampiako ianao aiza ny pasifo anao a! Ok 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 ok! Dia mahamenatra anie ilay resy raha hoe tanora zalahy kely anankiray nikosoka an'ity trano ity. Ohatra ny hoe tena tsisy tahotra mahamenatra na tena mandinika an'izany. Ka ny ahy mba fanentanana ataoko anareo amin'ny maha ray aman-dreny ahy eto, amin'ny maha mpitandrina, maha pasitera ahy mpitondra an'ity dia izao e.